Sady izay koa nge kiny tena mahatonga anah mandeha mianatra io izao e! Tsy manapaka mihitsy aho izao. Amin'izay za rehefa mivoaka amin'ny manaraka dia tsy bedin'i maman. Ary ity kay efa fetsy a! Ie, zany intelligente be. Zany ry kala mamatsy vola an'i kala an'iny foana hatramin'izao e! Isam-bolana aho manome vola an'iny foana nandritran'izay taona maro izay. Ahoana koa ity ny hanadinoako an'izany e? Ndry ary isaky ny angatahako vola izany foana ny excuse-ndriko. Mbola nandefa vola tamin'ny karana dia azy izao vao miandry kely. Fa inona anefa ny olana e? Nampiakatra écolage indray nga kala? F'inona indray? Mila asiana fetrany amin'izay ny momba an'iny kala iny. Dia ahoana? Tena grave lesy e. Inona ny grave? Comme si? Tena hoe zao zany hoe na tsy amboan'ny tavanao ny namanao an. Tena raha zao hatsembohantsika amin'ny trano zao aloha dia tena marina mihitsy zany teneniko zany. Fa tena tsy nampoiziko be trop lesy le asa. Fa nga mahay mekanika kely bolida? Eny e, tsy hoe mahay fa efa mba nilalao fiara ihany aho taloha. Zany e. Ary maninona lesy raha mba asiana lamaso kely ilay tomobilina ao? Sao dia amizay koa mba miala ato amin'ity mafana be ty. Fa za tsy manome toky anao boss hoe tena hoe haiko le izy e. Fa aleo jerevako eny aloha e. Ya, tsy maintsy mbola ho avy ankizy izany a! Tsy maintsy mahazo zava-kely ry avy amin'ny école. Eny akia, dia averiko amin-dry koa izany tenin-dry izany fa mbola ho avy koa ny fotoana tsy maintsy mbola hiverina ianay dia manana ndry fanantenana koa. Ka zao kely tsy le mampisalasala anay. Ny anay solohanina vao manomboka. Ka raha hiteny an'izany an'i Papa James aho an, dia faly be izy. Dia tsy maintsy ataony izay hiverenany anay dia tapitra ny anay, tapitra. Inona no tapitra? Fiarahana sy lohana re lesy mbola tsy natomboka firy akory ve dia tapitra sahady amin'izany zavatra izany. Tapitra! Tsy aleo ve ohatran'ny nenahy, ny karama kely ny anombohanako eto na dia efa tady tsy hisy intsony ary. Toy izay ny volan'ny orinasa ny atao boatin-drakitra, atao vody andro merika ohatran'ny ataon'ny sasany e! Sasany iza kay? Raha azoko tsara izany dia valisoa no andraindrainao izay amin'izay vaovao entinao izay? Mety tsy ampoizinao ilay izy an! Fa i Madame Nadia io hitanao ao amin'ny mail io. Za mantsy gaga hoe lasa nihatsaratsara ny fiainany ato am-piasana nefa ny karamany tsy miakatra isan-taona. Nefa io efa mivoaka ihany ilay izy. Mazava ho azy madama fa ny faniriako fotsiny an, mba mendrika an'izany valisoa izany aho. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao. Tsy haiko izay mazara tsy hainao. Fikiriko mafisolasy anao. Lasa adaleko ao angambe. Ka ho tabatabaiko fa tiako izy. Dia ho lalalalaiko fa tena tiako izy. Tianao, ti amo, te quiero. Anao rô tiako e. Za tianao, ti amo, te quiero. Anao rô tiako e. Aminao ianao za no love. Baby, I'm falling in love. Anosa fa tsy mba MJ, baby, I'm in love. Make it juicy. Ladies, mafatifaty kely ty kely. Ty kely. Mafatifaty kely ty kely. Please, baby, follow me. Fatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty bendy. Please, baby, follow me. Mafatifaty kely ty kely. Ty kely. Mafatifaty kely ty kely. Please, baby, follow me. Fatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty bendy. Please, baby, follow me. Mazava ho azy madama fa ny faniriako fotsiny an, mba mendrika an'izany valisoa izany aho. Mahazo mandeha ve za madama? Miandalana ianao. Misaotra Vololona a. Io. Io. Hum, tena marina mihitsy kay. Loza inona re ty e? Ah, tena koditra marina. Aleo antsoiko mihitsy Nadia aloha ka. Oui, Raf? Oui, azafady akia Nadia a! Ah, tsy maninona ka, fa ahoana izay? Tena marina ny teninao. Betsaka ihany ny teny nolazaiko sy nifampizarantsika Raf fa momba ny inona izay? Tonga teto amiko ange Vololona e! Hay ve Vololona e? Dia tonga teto izy hoa. Tsisy mipika ny zavatra noteneninao na dia iray aza. Mbola ireto amiko ireto daholo ny taratasy nataony photocopie. Tena koditra aho mieritreritra an'ilay izy akia. Efa elaela ihany izy no nanao an'izay fomba ratsiny izay fa somary sarotsarotra aminà izany ny hiteny anao an'ilay izy. Ilay mandentika mpiara-miasa manko tsy dia fombako loatra. Izany hoe efa ela loatra ilay izy ka tsisy fiovana dia lasa mahakamo. Ka tsara mihitsy ny nitenenanao anazy satria za zao anisan'le tsy nanam-po n'inon'inona mihitsiny. Sita e! Efa zay zany ny vololona aminy dia tsy maintsy fine eto foana ko. Tena tsy maintsy mandray fepetra akia za Nadia a! Zay aloha Nadia fa avelako ndry fa mbola be zavatra atao a! Eny ary e, mazotoa Raf. Aiza nareo e? Zay tonga zaka ndry. Tonga aloha kosa ndry zany. Aa leo be anle kafa mivoalida dia aleoko tonga dia tonga aloha mihitsy. Mitady voalida nga ndry zany. Ie, fa lasa aiza le donto iny? Lasa nanamboatra fiaran'ny sefo velona mihitsy. Nanamboatra fiaran'ny sefo? Ie, ka nitaraina be sefo hoe tsy mety velona mihitsy hono le fiarany dia izy no nanamboatra anazy ihany. Za ry gaga tsy hitan-dry izy nefa izy any ivelany mbola any ivelany ihany manao anazy. Ka ny lalako koa nge mbola tary ambadika be tary e, mbola nanatra ny sakafon'ny zareo tao amin'ny bloc be tao aho. Eh, fa i Sahoby aiza? Nga moa nareo tsy mifampizara ny manatra sakafo? Mbola misy zavatra nataony lesy fa zany mihitsy ah, fa lasa za daholo manatra an-dry izy amin'izao. Eh, tsara fanahy kosa ndry zany ka. Iza no tsara fanahy? Box ve? Maninona indray za? Ary efa lasa mécanicien mihitsy an! Za ve ho anontaniana e? Raha misy zavatra hoe tsy haiko eto ambonin'ity tany ity an, dia afaka isaina ho tsatanana dimy. Ie, ny voalohany aloha fanasana lamba, dia ny fahefatra aorian'izay aloha mbola ho hitako eo. Ish, eo indray nareo dia hiady eo. Iza koa hiandany lera hiady amin'io ry Toky ah! Io ny sakafonareo dia rahampitso indraika an! Ary mba tsara ve ny sakafo ao? Misaotra ny fiteny fa tsy hoe tsara ve ny sakafo ao. Io misaotra akia Mboky sa tafandrimandry ndry. Tafandrimandry lesy Toky ah! Eny e! Toky irery koa nge ny olona ato amin'ity trano ity e! Tena miaiky an'lisany ity mihitsy lesy aly e! Iza zany isaka rehefa mihaona dia hifandramatra foana? Sipa tsy. Dia ahoana ry ty? Velona ihany le fiaran'ny chef tao? Hum, tsy mbola velona ka. Fa hitanlah e, vitako ny problème le izy. Dia ifanirahako mividy pièce any ry sefo zao. Fa hono an, iny tomobile iny ity any sefo marina? Fa fiara inona moa le tsy velona tao? Vilia bleu bleu. Hay ve, tsy an'i sefo lesy iny an. Iny ny ampiasampiasain'i madama ao. Hum, gaga ihany moa koa. Manitra vehivavy be ao anatiny. Eh an. Fa izay fotsiny lesy no teneniko tamin'ny zareo hoe aleo zareo mividy pièce dia petrehana milamina eo. Eh ve, soa ihany zany fa nisy ihany laka. Ry lahy ve hoa fa nisasa? Ay, fa vao nisasako za efa avy niakanjoko. Za angamba paoziko nivoaka teo moa. Ay ve. Toky a, tonga dia misakafoana lesy eo lahy fa za mbola hanao tatitra any amin'ny sefo any a. Ah, aleo tonga dia miandry an'lah dia malakilaky fotsiny lah fa sao dia mangatsiaka eo. Ok re, sûr lah an? Ah. Ok, ray misaotra fotsiny an. Malaky elah. Bonsoir zanak'i papa. Bonsoir papa. Hay toko papa. Ary manao inona ndriky? Mijery film aho. Fa efa vita ka. Efa vita dia inona fotsiny izany no jerena eo? Miandry an'ilay soratra ho tapitra aho. Tsy tiako hoe efa nijery an'ilay izy hatramin'ny voalohany ve dia tsy hijerena hatramin'ny farany. Humm. Ary aiza daholo ny olona? Sa any amin'ny chambre any? Humm. Bebe mbola tsy tonga, Maman mbola tsy tonga, i Anay koa mbola tsy tonga. Za irery ny ato. I Anay? Ie. Mbola tsy nody i Anay. Nga tsy tadidin'i Papa? Donc mbola tsy tonga izy izany. Ahoana moa kay ny fomba hanadinoako an'azy? Ndry koa. Tsy adinoko izany e. Zay ary aloha fa tapitra ity soratra ity e. Andeha ho any amin'ny chambre-ko aho. Eny ary e. Avelako kely aloha papa a. Hay ve tonga Monsieur James e? Ah Delphine. Eh, za tonga ato an-trano fa ny olona tsy mbola ato e. Hum. Ka i Anna ary ny aoko, Mademoiselle Miano dia efa tonga ato an-trano. Avy nifanakalo teny tonga izy mianaka teo. Zay moa fomba filazana azy izany. Hum. Fa Monsieur James a! Oui. Afaka mba miresaka amin'i Monsieur James ve za? Ah tsy maninona mihitsy, mahazoa toerana ianao aloha. Tena marina? Zany, tsisy olana ao. Fa misy inona? Hum. Tsy izany Monsieur James fa. Fa, fa inona e? Mahakasika ny fahatongavan'i Liliane. Dia maninona i Liliane? Saika mba hanontany za hoe fa maninona nareo no maka anazy fa nisy tsy nety ve ny zavatra nataoko dia soloinareo anazy aho. Hay ve izany no mampalasa saina anao e! Tsisy an'izany akia! Tsisy an'izany! Humm, lasa ihany ny saiko hoe fa maninona, nisy tsy nety ary ve ny asa nataoko dia tena ataonareo an'izany amiko. Zay raha zay no mampalasa ny sainanao raha resaka zay zay zavatra kely tsisy dikany zany an, dia alamino tsara mihitsy ny sainao. Fa le izy an, ny antony nangalana an'i Liliane dia vao may fanampiana anao ary. Satria ianao efa niasa ela be tato an-trano, efa ela ianao no tato aminay. Dia mba hoe fanampiana anao, dia amin'izay mba mampamaivamaivana ny asanao. Tsy zaranao ary zany e. Tena marina. Tena marina izany e, fa zao fotsiny, tohizo tsara daholo fotsiny ny asa fataonao rehetra rehetra hatramin'izay fa aza misy ovaina. Zay. Tena misaotra betsaka Monsieur a, misaotra betsaka. Eny akia. Mampiasa misy bolita. Azafady mihelingelina sefo. Ah, aoka tsy mihelingelina mihitsy ialahy ka. Ahoana raha tsy tao? Tena miala tsiny aho sefo fa tena tsy velona ilay izy. Izany ve? Dia mila mécanicien mihitsy ve ity izany? Na ohatra ary hoe solo mécanicien hafa tsika an, dia tsy mbola ho velona ihany io. Fa ahoana ary? Tena sûr amin'izany ve ialahy aloha e? Sûr amin'izany aho satria any amin'ilay pièce mihitsy ange sefo no tena ohatran'ny mila soloina. Dia ahoana ary ny atao amin'izany lesy? Mila mividy pièce vaovao izany tsika. Fa ny soso-kevitra any aty an, rehefa manao an'ilay achat ilay izy tsika dia aleo any amin'ny société Razanakoto. Tamiko any nahita pièce mitovitovy an'ilay tokony hosoloinao. Dia soso-kevitra ny ahy fa tsy haiko na hoe mety amin'ny sefo na tsy mety izay. Izany e. Vao ela izay aloha dinihantsika aloha ny maha mety an'izay na tsy mety afaka vita tsy afaka vita e. Fa misaotra betsaka an'lah aloha e. Tena misaotra an'lah mihitsy. Eny ary. Fa raha ohatra hoe tsisy ilany sefo anah intsony dia saika mba angata-dalana kely aho sefo foot fa ny sakafoko manko efa miandry anah any amin'ny dortoir any. Ah ka, angamba tsy dia misy alakao an'lah intsony fa misaotra betsaka an'lah aloha e. Soa ary elah fa teo mba afaka namoaka an'izay diako izay ko. Hum, tsy misy isaoranao zany sefo fa asako ange zany e. Fa lasa kely aloha za fa dia tafandriamandry zany sefo. Ok lesy Bolida, misaotra betsaka an'lah dia torako izany koa lah e. Misaotra tompoko. Andao lesy Bolida. Tena henjana le vady. Tena tsy sary dia tsy hain'ny adala mihitsy na tena izay saina kitihany toa vitany daholo. Tena marina anefa izany. Zay ange vao azoko ny entana aky e. Mila mandro kely mihitsy aho teo fa tena mafana be. Eo. Ah, tena iray io. Ohatry. Tsisy an'io daholo ve ny teneniko rehetra teo? F'inona mampiasa sainao? Ohatry ny miasa be saiko izy. Eny e. Mandinika an'ilay resaka Eva sy James aho teo dia ohatry ny matahotra. Matahotra? Inona indray ny atahorana? Ohatry ny matahotra ilay izy. Raha ohatra hoe namidin'ny anay ilay Clio an. Dia ny dikan'izany hoe mety mbola tsy ho hody mihitsy izy izao zao. Eny e. Raha ny fodiany anay aloha aza mieritreritra an'izany mihitsy hoe eo akaikikaiky eto e. Mbola tsy ho rahampitso mihitsy izany. Ka za koa anie tsy nieritreritra hoe rahampitso e. Za tsy niteny an'izany mihitsy. Ianao koa mandray à la lettre be le teneniko. Tsy ho rahampitso tiako tenenina hoe. Tsy hoe tena hoe tsy rahampitso fa tsy ho akaikikaiky eo izany akory. Ka izany mihitsy no mampiasa ny saiko. Amin'ilay hoe namidy ilay client, dikan'izany izany an, tsy lany atao izy any amin'ny misy anazy any. Azonao? Marina aloha izany e, satria manam-bola indray ange lery any izany e. Marina ihany ny analyse-nao. Fa aza miasa saina be rehefa mampirina. Aa, fa ny tena mampiasa ny saiko dia izao. Fa angaha mbola tsy izay ihany e? Ha? Tsy hoe ianay tsy hita ihany no mampiasa saina? Ii, aza anoniana ka. Tena marina ange izany e, fa inona ihany no mbola mampiasa saina? Hitanao, ianay tsy eo an. Dia hoe ahoana izany ny hiafaran'ny roa kely? Hum. Maninona izy izao ka? Hitako falifaly ery ange izy e. Try. Nga tsy hitanao izy mifampitaritarika amin'ity Bolita ity? Raha za ianao an, tsy manany amin'izany. Tssy, mbola zaza anie ireny e. Fanaony ihany io. Dia ianao izany dia izaho foana moramoraina foana raha izaho ohatra. Tsy manamoramora izany re za fa ianao no lasa diso miasa saina loatra amin'ny zavatra tsy tokony hisainkiantena akory e! Dia izany ve no mandreraka anao eo? Hum? Matoria amin'izay zara tsisy dikany izany e! Hum? Eny andao ry reto. Harivariva anie madama be izany e! Ka inona ny olanao? Ny tongotrao angaha no nampiasaiko tany? Za ve moa haninona ka? Ianao aza efa mba avoaka an'io efitranonao io. Nisy fotoana ary aho efa nihevitra mihitsy hoe tsy hivoaka tao intsony ianao a! Kay kay ianao mbola misy atao ihany. Hum. Dia avy aiza moa izato izy? Avy aiza hoany e? Raranao inona izay nandehanako? Mba manontany re ah! Ohatran'ny hitako falifaly sy miramirana anie ny endrikao e! Dia mba inona amin'ny fiainanao ah? Nandeha mba nivoaka tany ahako mba nifalifaly sy nikorana tamin'ny namako raha tianao ho fantatra. Sao dia mieritreritra mantsy ianao fa ianao ihany no manan-katao eto ambonin'ity tany ity. Hay ve! Ary tena adinonao tanteraka mihitsy izany ny fisian'i Anay a! Ha! Inona moa no idiran'izany resakitsika izany izao? Inona no tianao ho tenenina? Inona no idiran'izany resaka nataontsika teo izany amin'ny anay? Hum! Fa ianao aza efa mivoaka ny efitranonao io ka! Efa mahita an'izay mody alina, miaraka mikorana, miaraka amin'ny namana. Hum! Izany ve tsy midika hoe adinonao tanteraka mihitsy ilay tsy fahitana ilay zafikelinao e? Fa ianao teo ve efa mitapy? Ianao ve dia mieritreritra fa ho adinoko ny momba ny anay e? Hum! Iza no hitako? Toa ohatran'ny lasa tsy mivaky loha tsy fahitana ny zafikelinao intsony mantsy ianao tato ho ato izay. Na fitadiavana azy aza tsy hitako akory izay ataonao. Dia tsy rariny ara ve za raha hitsara ohatr'izany? Na ny olona mahita an'izao fiainanao izao aza mety hiray hevitra amiko. Mangina eo ity vavanao a! Sao dia akapoka amin'ny rindrina eo. Ianao ve moa tsy za foana no diso e? Nefa dia efa iarahantsika mahita izao. Zao fotsiny lazaiko anao ry Alisoa a! Mipetraha tsara ianao. Manajà tena. Eny ary e. Eny re a. Azafady ary. Looks? An? Bolida? Fa manao inona aty ianao? Nga ianao mbola tsy matory? Mitomany angaha ndry izany? Hum, tsisy mitomany izany. Oay, azafady ary e, heveriko fa mitomany ndry. Efa hoe tsisy mitomany izany hoa eo. Fa maninona eo fotsiny izany ndry? Fa renao io ka, maninona aty amin'ny andro alina? Sy mafana be ao an-trano ao dia mivoaboaka aty fotsiny aho mba mandehandeha. Ohatry ny olona tsisy atao. Nareo ve tsy mba reraka? Maninona izao raha mba natory? Efa izany lazaiko an-dry izany ko. Tsy mahazo aina mihitsy ny ao an-trano fa mamay be ao. Ary ndry ka, ary ndry mba miteny hoe manao inona aty? Maninona indray za e? Tsy azoko hoe maninona no tsy miditra any an-trano any kotra raha tsy misy atao fa miaritra lany moka eto fotsiny. Satriko dia satriko izany fa. Fa fa ahoana? Tsy avelan'io ramatoa io hatory izany aho e. Tsy maintsy izy aloha matory aloha. Dia ohatr'izany foana ve? Ie, ramatoa misy rivotra. Tsy haiko mihitsy hoe ahoana ny hanaovana an'io. Dia maninona raha miala inbox? Hiala ahoana e? Miala miasa ko. Na za aty ivelany aty ary mety ilay fiarahamonina aminareo na za ary kivy e. Dia nefa ndreo anatiny ao ve? Miasa hatramin'izay ange inbox be da be e. Dia maninona ary miaritra ao fotsiny raha vita hoe tsy mety ilay izy maninona raha miala? Dia hiala ary aho dia ho aiza e? Tsy haiko, na mankany aminareo, na ohatra hoe mankany amin'ny havana, namana, fa indrindra dia hiaritra ao foana foana zany. Ka ny tsy fantatrao nge dia izaho tsisy havana e. Tsisy havana ety ve? Tsisy havana n'aiza n'aiza mihitsy e. Efa hatramin'ny mbola kely aho niasa tao amin'ny sefo tao dia na ny fiaviako ary tsisy haiko akory. Hay ve zany rehefa hatramin'ny mbola kely no nipetraka tao amin'ny sefo tao e? Ie, fa tamin'izany aho mbola afaka niara-nianatra tamin'ny zanany. Dia rehefa samy afaka bac izay dia ny zanany afaka nianatra any an-dafy fa zahako natao niasa tato amin'ny chantier. Hay ve ohatr'izany ny fifandraisan'ny ry sefo ireny? Raha ny tokony hisy ange izany tokony hoe ndry fa zanaka an-trano tsara mihitsy ny amin'izao. Aiza koa lesy ny izany izany a! Nofinofy fotsiny ianao. Misy inona akia chérie? Maninona izay malala? Inona no mampifalifaly anao? Inona ny resaka nareo sy mama tao ambany tao? Ohatran'izay. Mba hitanao izay. Sa ianao ve resaka e? Ahoana akia nahenoako ny resakareo any ambany dia henoko aty ambony e? Ka tsy azoko mihitsy hoe maninona no anontanianao hoe inona no resaka sy mama. Ka iza ary no tokony hiresaka amin'ireo ambany ao e? Olona be dia be eraky ny trano ireo mantsy e! Misy an'i Ando ao, ao ry Delphine be e! Misy an'i Liliane koa ao, ko maninona no tsy maintsy hoe mama no miresaka amiko? Tena marina, hitako ny nidiran'i mama teo. Dia izay no mahatonga anah miteny hoe inona ny resaka nareo sy mama teo. Miady indray nga nareo? Eny kosa e! Filazanao kosa ve dia hoe isaky ny miresaka izahay sy mama dia tsy maintsy hoe ady foana ny avoakan'ny vavanay? Aa! Fa tena hain-dry ihany fa nareo no vady beako. Ny anankiray nahitako masoandro moa ny anankiray nazahoako taranaka. Dia izany no mahatonga anah tena be ahiahy be foana tena sao dia tena miady indray ary nareo. Humm. Eny e! Azoko aloha izany e! Fa za kosa anie nefa efa tena miezaka e! Tena tsapako hoe efa tena miezaka be mihitsy aho. Sa ahoana ny fahitanao? Humm tena za koa aloha mahita e! Tena hitako hoe tena miezaka anie ndry e! Zany foana mahatonga anah miteny an-dry hatramin'izay ireny hoe aleo ndry hoa miezaka be ohatran'izany foana dia miezaka manatona an'i mamy ndry a! Fa rehefa tena farany tsy maintsy handray ny fon-dry foana izy. Humm indrisy lesy. Indrisy nefa fa mbola sarotsarotra izany fanirianao izany e! Indrindra indrindra amin'izao toe-draharaha misy izao. Tena vao may ny mama tsy tia anao maizina mihitsy. Tsy azoko hoe toe-draharaha inona ity chérie? Dia manino hoe mama tsy tia an-dry manino mama? James a! Lazain'i mama fa za anie no responsable an'izao fahalasany anay izao e! Maninona? Responsable amin'ny fahalaniana idiran-dry amin'ny fahalasany anay? Ny anay no mamono ditra ny amiko, ahoana no ahilika ny amin-dry kosa? Ah an, tsy mety izany. Ahiliny aty amiko hono izao olana rehetra rehetra ato an-trano izao. Lazainy fa za hono nampirisika anao hametraka fitoriana ny anay. Dia izao hono ny anay lasa niala tao an-trano tsy fanta-piaviana hoe maninona maninona izy an. Aa tsy marina kosa izany, lainga kosa izany, tsisy an'izany akia chérie a! Asoro anatin'ny sain-dry, azon-dry e? Asoro anatin'ny sain-dry fa tsisy an'izany, ahoana no hoe indry no responsable sy nanao an'izany rehetra rehetra izany? Tsy ny aa, tena manomboka izao a, alaviro anatin'ny sain-dry izany, zany a ma chérie a! Ka zaiko, ny mama anie hoe za foana no faute e, hoe faute-ko foana ny zavatra rehetra rehetra miseho dia faute-ko foana dia tsy tiany maizina aho mitombo ny tsy fitiavana anahy. Fa eny e, nenahy aloha izay teninao ihany nenahy no inoako e, tsy mihaino izay tenin'olona any ambadika any aho. Zay ndry. Sady nenahy. Izay mbola mahatonga anah eto, ny zavatra rehetra rehetra nataonao tamiko, izay fotsiny sisa no jereo. Dia izao ve ky ndry vao mody ry Loana? Maman koa manaitra a! Andro vao amin'ny firy re izao ry maman a! Dia taiza izany ndry, taiza izany ndry io androany? Dia niaraka tamin'i Bolida indray hoy aho. Nanatitra ndry sa nisy teo? Fa inona daholo izany fanontaniana izany maman a! Manoatra rangahy no miditra garde à vue zay. Efa henondry daholo zay zany fanontaniana dia miandry ny valiny aho zao. Nandeha nody irery aho nody teo fa tsy niaraka tamin'i Bolida. Dia taraiky kely aho fa mbola nisy zavatra nataoko vitaiko tany amin'ny bibliothèque. Ah, dia tsy niaraka taminy mihitsy izany ry androany tontolo e? Azo lazaina niaraka ve raha ohatra ka niaraka nisakafo atoandro? Hum, jereo izany izy. Efa presque isan'andro isan'andro nareo miaraka foana. Dia inona anefa maman ny olana raha miaraka foana ary izay isan'andro a? Ny olana? Henoy tsara aho. Ny olana amin'izany ry Lohanina a, dia nareo mifankazatra io dia lasa mitsiry ho azy ny zavatra tsy tokony hitsiry. Azon-dry ve izany? Dia inona moa ny olana amin'izany? Tsy vao may ary ve tsara izany misy fitiavana izany? Lohanina a. Lohanina a! Dia ho soloan-dry an'i Bolida izany ianay? F'iza anefa no teny amin'i maman fa ho soloiko an'i Bolida ianay e? Aa ka io nge reva mitohitohy ohatr'izao mifampiresadresaka eny nareo mifanambitamby eny dia hiafaran'ny fiarahana foana e! Zany efa teneniko an-dry foana. Maman ihany mahita an'izany foana eo. Efa inona kay izao tabatabanareo izao e? Hay va tonga ndry? Miresadresaka kely amin'ny lohan'izany fiarahan'izy sy Bolida izany anie izy indrindra. Izy Bolida? Loha? Fa nga nareo tena miaraka e? Tsisy an'izany eo ry papa a! Maman ihany no mi-exagérer foana eo. Tsy mi-exagérer izany aho, fa io nge hoa reva miarakaraka eo foana nareo dia hiafara amin'izay foana io hoa e! Tia eto. Ka inona izany no tian'i maman ataoko e? Tsy hiresaka amin'i Bolida intsony aho. Ah zay mihitsy ka, zay mihitsy no tedaviko. Maka maka mihitsy aloha ndry distance amin'i Bolida. Dia ahoana koa izany maman a? Izany kosa ve dia mba rariny e? Ka io nge ry Lou rehefa tafalatsaka ao ndry dia tafiditra anaty fakam-panahy dia tsy maintsy hiafaran'ny fiarahana foana e! Hifanambitamby eo nareo dia ahoana? An? Mamonina. Ny tena mety aloha an dia aleo mihitsy aloha ndry tsy miresaka aminazy tsony. Zay. Mamonina. Aza terena amin'izay fitiavany re izy e! Aleo izy hisafidy izay olona miaraka aminy. Efa vehivavy lehibe anie io e! Zany mihitsy ry papa a! Ah dia izay ataonareo eo izany rehefa tsisy tsisy te hihaino anah mihitsy nareo ko. Zay. Mamonina, fa maninona kay ianao mora tezitra kely ohatr'izany foana e? An? Inona re ry lanitra ô no ataoko? Dia ho tsiniko ve? Anay ah, aiza ary ianao? Tsy ilay amin'izay ve ki mody? Tsy efa matory ve izay ny olona aminareo? Efa natory mihitsy izay za. Ndao ary handeha amin'izay e, hiaritra lany moquette fotsiny ve? Ndao ry reto e! Misaotra lesy nitafatafa niaraka tamiko a! Tafandrimandry elah! Tafandrimandry ahoana? Fa nga ianao tsy hatory any amin'ny dortoir e? Ie, dia hatory any aho fa handeha hanatitra an-dry aloha za. Za ve dia mila an-dry irery handeha hody irery any kosa e? Fa nga za misy maninona e? Hum, aza be doika fa ndao ohatr'izay fa tonga tsika. Hatramin'izay elah tsy teo, tsy naninona izany ahako. Iza no haninona anah aty amin'ny chantier aty? Hein, dia ireny vice pièce very tato ireny zany dia lazaiko fa tsy olona avy any ivelany no tsoriaka maka an'ireny ka. Fa za ve averinao fa vice pièce e? Iza ary ny hangalatra anah eo? Ndry ty kika, miaiky aho. Maninona indray za? Saro-tiavina be tsy. Ahoana moa ozy izy elah zay? Nga moa misy midongy ho tiavina eo? Zay le izy? Azafady ary e, eny ariko. Misaotra lesy a. Ny amin'inona aky? Misaotra nitafatafa niaraka tamiko teto fa raha tsy teo elah dia efa tsy haiko intsony angambany. Bindina teto ny masoko amin'ilay izaho nitomany. Hay manaiky an'dry izany hoe nitomany e. Ndry nge heveriko hoe handaka hatramin'ny farany hoe tsy nandatsaka ranomaso teo e. Misaotra hoa e. Je t'en prie akia. Dia manaraka an. Aza manaiky ampitomanezin'ny olona izany intsony. Any an. Ao raha hiezaka. Any. Madame. Madame. Inona koa ny ndry e? Harivariva madame izany. Manampy trotraka koa ndry e? An? Hanampy inona? Avy aloha izany ho any e. Azafady akia, tena nirangidin'ny kala tsy vanona iny teo ako dia manjary lasa any amin-dry ako ny fatratra ny hatezerako. Inona no tadiavan-dry aho? Tonga ve dia amboarina ny sakafo hariva madama? Hum, tsy hihinana aho ka. Hein? Tsy hihinana aho an. Tsy sakafo hariva ve madama? Sa ilay sakafo mangatsiaka ao no omena an'i madama? Maninona tsara? Avereno iny fanontaniana iny teo. Le le voalohany sa le faharoa? Izy roa mihitsy. Hum, tsy sakafo hariva ve zany madama sa le sakafo mangatsiaka no an'i madama? Hay! Madama koa ve dia hihinana sakafo mangatsiaka na dia inona ary? Izay ange ry kala no nahatonga an'i Ntaolo niteny hoe avadibadio impito aloha ny lela vao miteny e! Humm! Ela be ry madama izany ka! Isaky izay teny izao ve dia avadika impito? Humm! Dikan'izany hoe misaina tsara aloha vao miteny. Mila mieritreritra fa tsy mitsoatsoa io vava io ohatran'ny rano vaky dia rehefa avy eo miteniteny foana. Humm! Voaray madama be. Izany foana. Voaray madama be, voaray madama be, nefa rehefa avy eo an, mamerina ihany. Dia ny dikan'izany ve madama tsy hisakafo hariva madama? Ah, tsy hisakafo ankizy ah. Tena nanapaka ny appétit-ako mihitsy koa ilay izy. Mafy tamiko izay tenin'i Alisoa teo izay an. Hoe tsy mahatadidy ny fisian'ny anay intsony ve hono aho. Matoa mivoaboaka manao fiainana al alim-pody lava izao. Tena lotika an! Raha nisy kely foana, nakapoko tamin'ny rindrina mihitsy ny lohany iny. Zany koa ve ry madama be dia tezitra? Ze madame Alisoa dia tezitra? Dia zany koa no tsy hisakafoana? Hum! Tsy ho faty antoka! Hum! Sady izao koa e, efa alina ny andro. Za koa nefa mba nihinankinana tany ivelany tany ihany. Fa ndana amin'izay nge raha hatory ka. Dia ho asiako izany ny sakafon'i madama. Tafandriamanitra madama a. Ndry koa torak'izany. Efa tonga, ndana amin'izay ary e. Tsy haiko. Tsy mba misy hoe miaritra kosa kely tonga dia hoe ndana mandeha amin'izay. Efa nisaotra kosa aho tary e. Ka efa tary ange izany e. Oay, Toky. Fa manao inona aty elah? Tsy hitady an'i. Za sa bolida? Fa avy aiza nareo? Tsy azoko fa tsy ialahy ange no teneniko teo tamin'izaho niala tany an-trano hoe andeha hivoaboaka kely aho zaka rivotra. Fa niteny an'izany nga moa lah? Ie, raha azoko tsara izany dia tsy ialahy mihitsy ny zavatra noteneniko teo e. Fa mbola tsy valian'lah nge ny fanontaniako teo e. Za sa bolida ho any tediavin'lah? Ah. Ty tsy miteny ialahy e. Andriaka, raha raha i Bolida ve dia tapiko dia inona ny ataoko aty amin'ny sefo aty? Eny e, fa inona izany no itadiavan'lah anah? Ah, tsy maika ka. Lerako itsy maraina fa dia efa alina be koa ny andro. Eny ary e, elah ihany io. Misaotra lesy Bolida a. Tsisy fisaorana e, tiavo Andriamanitra. Tiavo Andriamanitra nareo roalahy. Vita. Fa misy inona lesy? Toky. Odry, ary manao inona eto ny zanak'i Papa? Miandry aho Papa a! Miandry an'iza ndry? Miandry an'i Liliane manamboatra ny fandriako. Fa lasa izy Liliane akia, dia mbola tsy matory ihany amin'izao lera izao. Ka izany mihitsy no iandrasako eo, mbola miandry anazy manamboatra ny fandrianako aho dia hatory avy eo. Ary Papa manao inona? Fa saika andeha hakaranao any ambany dia gaga be mahita an-dry io ko. Ka maninona moa raha miandry an'i Liliane manamboatra ny fandrianako dia avy eo mandeha irahana mandeha maka rano any ambany izy e? Ohatran'ny hevitra mety izay an-dry izay. Mba mipetrapetraka eto amin-dry aloha. Izay efa vita Made a. Eh vita sahady, ary malaky kosa kinga izany. Nataoko malaky mihitsy fa Made maka haka ainako. Dia andana hono ki papa mba angalao rano any ambany fa mangateta hono izy a. Eny tompoko. Azafady hoe. Azafady hono akia. Ianao no asaiko manao azafady an'i Liliane fa tsy Liliane no nataonao manao azafady. Ahoana koa izany? Za ange mbola tsy nitsangana teto akory e. Aleo fa alaiko ramose le rano a! Vetivety fotsiny a! Aa aza mihazakazaka akia fa tsy maika, mandàna miadana. Humm, za koa izany andeha hatory amin'izay fa bonne nuit papa a! Bonne nuit ary ndry a! Merci kia, merci a, merci Andria. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara tsy hainao Fikiriko mafisolasy anao Lasa adaleko ao angambe Ka ho tabatabaiko fa tiako izy Dia ho lalalalaiko fa tena tiako izy Ti anao ti amo te quiero Anao rô tiako e Za ti anao ti amo te quiero Anao rô tiako e Aminao ianao za no love Love baby I'm falling in love Anosa fa za tsy mba MJ baby I'm in love Make it juicy Ladies Mahafatifaty kely ty kely Ty kely ty ty kely Mahafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mahafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Please baby follow me Fa inona no mahatonga an-dry ty kely Miova hatramin'ny famindrako sy ny fiteny Tsy haiko e, tsy haiko Zany angamba le hoe tia Za sa ro mpiaro aminao Tavelako misy mikitika ianao Za aminao, ianao nenah You are my only love Za tia anao, ti amo, te quiero Anao ro tiako e Za tia anao, ti amo, te quiero Anao ro tiako.